Atona mba dofio isandreo laharam-pahamehana amin'ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny toe-karena eny amin'ny faritra iasany ny fanohanana ny sehatry ny fiariana sy fandrarana eto an-toerana. Nanao tetikasa iray anampiana tanora mpandraraha 50 eo ao aloatra mangoro sy antsinanana mba dofio nanomboka ny taona 2020. Omena fiofanana sy torolalana izy ireo mba hahafahan'izy ireo mampiroborobo ny orinasany ka ny ONG San Gabriel La Fabrique izay mandraikitra ny fampiofanana mandritra ny roa taona no miara-miasa amina mba dofio amin'izany. Volana vitsimonjy tao aoriana nanombohan'ny tantsorika dia efa manomboka miroborobo ny orinasan'ireo tanora ireo. Izany hoe izany ny fiofanana izay atao dia atao amin'ny La Fabrique ny anaranay mahakasika ny fitantanana sy ny maro isan-karazany. Eo koa nefa ny ambadivia izay manohana ara-bola ahafahana manombotosa ilay fiofanana maromaro izay nataonay nandritra n'izay fotoana maromaro vitsivitsy izay. Fa rehefa nandeha ilay fiofanana sy ilay fampivoarana an'ilay izy dia nahay betsaka ny commande, nahay betsaka ny client dia nanampy ankizy tsikelikely ny asa izay lasa nitombo izany ny olona miasa ato aminay dia miakatra tsikelikely ihany koa ny chiffre d'affaire anay ankehitriny. Tafititra indrindra ao anatin'ireo fandaharana asa taona ambadivia an-tsitrapo ho fanohanana ny toe-karenany amin'ny faritra iasany ity tantsorika ho an'ny mpandraraha tanora ho aloatra mangory sy antsinanana ity. Ankoatra ny tombontsoa mivantana azon'ireo tanora mpandraraha ireo dia miteraka famoronana asa ho an'ny tanora hafa any an-toerana ihany koa ny firoboroboan'ny orinasan'izy ireo.